Zanaka tantsaha. Tantara nosoratan'i. Ranjahery Mayane. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Fleurida, Daniely, Miara Beson, miaraka amin'i. Rinara, Daniel, Lain Rakotoarisoa, Toky Bienvenu ary Vetson'ny Fanahy. Nandre feo. Mamy Rabesoelina. Nandrindra ny ara-teknika. Ramose Tatanta. Nanatontosa. Miahy Rabeson. Voajanahary amin'olombelona tokoa ve ity tsy fitiavana ny tsy mitovy saranga amin'ny teny ity? Zanaka tantsaha avy any Ambalavao aho. Mianadahy izay mpiray tampo. Hanitsaka ny tokotanin'ny oniversite aho izao. Voary zandriko indray sambany hanitsaka ny tokotanin'ny lycée. Ndrina ny anarako. Saingy tsy nisy nahalala intsony izany rehefa niainako ny santan'Andriana vaovao tety an-drenivohitra. Very anarana aho. Nanjary nahazo anarana vaovao tamin'ireo ankizy mpiray vondrona tamiko aho. Ny nahagaga anefa dia toa za irery no nisy nanome anarana hafa fa tsy mba nantsoina tamin'ny anarako. Zanaka tantsaha nison-doto tokoa angaha izay ka nihatahataana soa hamindra ny aretim-pahantranay e! Hanova ny tantarako tanteraka Fianarantsoa sy ny anjerimanontolony. Ho aiza ny hamaroan'ny mpianatra marina? Aiza ho aiza amin'izao tokoa moa izany ny efitrano voalaza fa misy ny sampana fitantanana sy toekarena? Dia iza amin'ireto mpianatra be dia be ireto no anontaniako? Huh! Marina raha tsy hanahirana ahy na ny hiresaka amin'ireto aza. Inona anefa moa no tokony hatahorako e? Samy mpianatra izao ihany. Ah, andraso fa ity lehilahy manatona aty ny anontaniako ka. Salama, azafady anie ry se saika mba hanontany kely e. Oadray! Nodinihiny tsara fotsiny aho dia lasa izy. Izany raha mba namaly akory. Aleo hafa indray ny anontaniana e. Salama e! Mba hanontany kely anie ry se azafady indrindra. Lety e! Miavonavona aby ve nama izay anontaniana rehetra? Chut! Moana sy marenina. Ny tenako moa ity vahiniko. Adinoko moa ny nanontany ny tompon'andraikitra tamin'izay sy mama nanamafy ny fisoratana anarana iny ko. Zao za ty sahirana. Ary madinika be ahy sady tsy miala ety mihitsy ange ny mason'iretsy ankizy mijorojoro iretsy izany e. Inona koa ary ny andinihany ahy? O ry zalahy, manani-dapa ny gidro avy any ambala anie e! Aza manao olona tahaka izany kosa lesy ialahy ry Setra a! Iza indray izao ny asian'lah amin'izany? Sy iza indray fa tsy ry bantsy aleha manandrifa antsika ry izany e! Ry Saholy koa, sa tsy marina ary izany e! Fa inona indray fa tsy izany mihitsy letsy Rasitra a! Fa maninona kosa izy no atao lahan'izany e? Mba hianatra sy hikaroka toa antsika izao ihany izy ko maninona moa? Ka bantsy alehany ko! Mety adala angamba ny adala io dia diso lalana. Tena za mihitsy no sain'ireto izay ataony tsara jery marina. Ataon'ireto fihomezana sady aty amiko daholo ny mason'izy mianakavy. Aa, aleo rangahy mikisaka eto haingana fa manorisory koa izany izy ka. Eh, dia amboary dia izao lesy ranjato ny saina fa toa maro mpanenjika ialahy raha izao ko. Nahoana indray re ity androany ity e? Ah, firy tokoa moa izany izao e? Hay vao amin'ny enina sasany mahery dimy kay. Ah, mbola tsy tara fa aleo mandeha milamina raha izany e. Manahoana ise? Eh, dia efa tsy mahita mihitsy nefa lalana iraisana ihany. Oay koa ity ianao. Eh, marina raha tsy taitra mihitsy aho marina. Eh, ary mahalala angaha ianao? Toa tsy tandriko loatra hoe taiza no nahitako anao mantsy. Hay ve e! Eh. Azafady aloha raha nanaitra ary e. Tsy mianatra ao amin'ny oniversite namotana eto Fianarantsoa moa ianao io e? Eka, marina tokoa ny voalazanao. Fa mahagaga anie dia aiza no nahalalanao momba ahy? Ka mpianatra ao koa anie aho e! Aha, vao omaly anie no nanomboka ny taom-pianarana e! Dia ahoana no nahalalanao anà sady? Dia fantatrao koa izany ny anarako? Sao mba mpaminany mantsy ianao ko Aiza kosa e! Tsy mahalala ny anaranao aho fa ny endrikao no tonga dia tadidiko. Hum, fa angaha moa tsika efa nihaona ka hoe tadidinao aho ka? Sa mba tia mpiresaka fotsiny ianao? Ianao no mety tsy nahatsikaritra ahy fa raha ny tena marina dia mifanatrika isika. Hum, ka aiza moa ny hahadinika anao anaty tokotany malalaka be ao e? Maro rahateo anie tsika ny ao e! Izay tokoa aloha e! Tonga sahady ity isika. Hum, henoko. Aiza tokoa moa ny bâtiment ianaranao ato? Ato amin'ny bâtiment ny fitantanana sy toekarena re a! Izaho indray ao amin'ny fiarahamonina. Hay. Oay, Saholy aloha ny anarako e. Mino aho fa mbola vahiny be ato ianao an. Izay indrindra. Tsikaritra ao amin'ny fihetsikao ihany mantsy izany. Ny anà aky Njato ny fiantso ahy. Mbola vao sambany koa izany Saholy nianatra ato? Efa taona faharoa aho ka. Ary ianao tsara anarana be an. Aha, ka zaza ange tsy misy tia izany akory fa toa mifosa sy manambany anà daholo ny ankamaroan'ny ato e. Tsy haiko hoe noho izay mavomavo angamba? Aza miteny an'izany ry Njato a! Tafy izany e! Ekeko izany nefa hoy aho aminao hoe tsy ny rehetra kosa no tsy tia anao. Asa tokoa re e! Aza kivy amin'izay tsy tia ihany fa na iray aza ny tia anao dia raiso ho hasambarana ho anao izany. Izay aloha ry Njato fa hisaraka eto isika. Antsoin'iretsy mpiara-mianatra amiko iretsy aho mantsy. Mazotoa ianao dia amin'ny manaraka indray. Eny ary e! Misaotra anao nanaiky nitafa sy niara-dalana tamiko na dia tsy mendrika an'izany akory aza aho. Mazotoa Salohy moa? Izay indray Njato fa hiteniteny foana. Jerena ny anarako ary tsy tadidiny sahady nefa dia vao eo isika mifankafantatra anarana. Saholy fa tsy tsaroanao izany. Azafady re a! Mazotoa ary Saholy e! Tena tsy namaly intsony izy fa nitsiky dia lasa. Tena midoboka be izany foko izany tsy ialaran'ny fahatsorany marina. Tsy nampoiziko koa ity androany ity. Ary lasa nankaiza aloha izy teo e? Za koa dia variana loatra ka tsy hitako akory na izay namany lazainy fa niantso azy aza. Ary aleo koa hamonjy ny trano fianarana amin'izay mba atao samy efa mihazakazaka mizotra mankany aby izany ankizy izany ko. Hanomboka ny asa tokony hatao ary tsika ka aoka mba samy hifantoka ny rehetra an! Araka ny toromarika efa nolazalazaina omaly ireny moa dia tsy misy fandraisana an-tsoratra be aty amin'ny tontolon'ny oniversite fa ny saina mitadidy no tena miasa. Mifantoka sy mandray naoty izany no tena atao ato an! Ka samia manaraka tsara. Mazava amin'ny tsirairay ve aloha izay voalaza rehetra izay e? Mazava madama. Azafady anie madama, somary tsy naharaka kely ihany aho omaly fa tratra aoriana kely vao tonga. Voalohany indrindra aloha ry tovolahy an. Njato ny anarako tompoko. Tsy nanontany ny anaran'i aho. Azafady. Tsy ilaina akory izany. Tsy mikaoty aty mihitsy ny fahatarana an. Tsy afaka hiverina amin'izay efa natao sy nandaniana fotoana mihitsy izay. Rehefa misy ny tsy arakao, ny namanao anontaniana fa aza izahay no anontaniana amin'izany fahabangana tsy arakao izany. Manao ny asanay izahay dia mandray sy manatanteraka ny asa ampanaovinay ny asanareo fa tsy izahay mihitsy no hiditra anatin'ny lohanareo tsirairay a! Dray, tena masiaka be tsy toy ny fahita tany Ambalavao mihitsy ny mpampianatra aty a! Aty amiko daholo ny mason'ny ankizy. Iretsy aloha iretsy moa dia mitsikanikany mihitsy mijery ahy. Ah, aleo mangina ka. Mangina koa ny fahendrena sao mba ho lasa volamena ihany lesy ialahy ry Njato sy ny Akatantsaha. Fa o zalahy ahoana mihitsy ity bandy tambala mandoto ny rivotry ny oniversite ity e? Bandy iza aloha izany lazaina izany Rasetra fa za ohatran'ny tsy mahazo sujet a! Ka le tambala be vao tonga ao amin'ny taona voalohany iny lesy e! Tsy kobon'ny lava iny ralaza a! Sao dia mba le bandy mpanao satrobory manao kiranil iny izany cousine lisany izany e? Ka io moa izany sujet lazaiko an'lisany izany fa tsy fa tsy azo azo sy tsy maty klolo izany mihitsy lery fa miseho milay be izany eto nefa bandy ohatran'ireny ve? Fa sao heverin'ny nedala fa natao an'izao fakifakin'olona rehetra izao ary ety amin'ny université ety ka hijabahany fotsiny. Ohatran'ny tsy ao milamina. Hay ve iny cousine lahy? Fa ahoana marina lery iny e? Salama daholo ry zalahy a! Toa falifaly be ange lesany izany e! Fa Eh! Aherina koa mifalifaly eo ry Saholy fa mba mitafatafa izay telo mitsam e! Ka zarao ary le tafa mba iarahana mifaly e! Le bandy tambala be kiran'il iny re zany resahana izany ry Saholy a! Njato ve zany ataon'ilay sy ny sujet zany sa za no diso fandray? Mangina aloha lisany fa iny tamy handalo eto alohantsika iny lery e! Hita fa injato mihitsy. Aiza izany ry tambala be kiranil a! Aleo tsy mifamaly fa reto mihitsy ilay ankizy indray mandeha iry. Fahafinaretana ho an-dry zareo mihitsy ny manambany olona mafimafy toa anay mantsy a! Aleo miala moramora fa tsy. Jereo raha tsy tezitra mihitsy ilay zanak'olona amin'ny ataonareo telo lahy. Setra koa moa tsy azoko mihitsy hoe maninona ny atao an'izany izy. Fa naninona anareo loatra izy iny e? Fa inona koa nefa mampiakatra an-dry an'izany e? Sa kosa saro-piaro angaha ndry ity e? Za lesy mba gagako. Aleo koa handeha fa tsy misy idirako izany resakareo izany. Fa ho aiza ary ndry izany e? Tsy idiranareo izay tany alehako e! Tsy iray tsikombakomba amin'ny fifosana sy fanambaniana olona ataonareo koa aho. Rahariva indray mihaona. Zay. Ary taiza koa moa no nalalan-dry iny anarana iny e? Eh, aleo lesy ho any a! Sipa tsy azoko mihitsy. Andao koa lesy Rajim sy Raza aloha hitady kaly atoandro any fa loana mafy a! Sa ahoana hozy lisany ka? Tsy ho ela dia ho tonga ny tapak'andro hariva hiverenana. Eh, ok. Mety letsy izany a! Njato a! Eh, Andraso a! Fa iza koa izany e? Njato a! Andraso moa za e! Hay ve ry kiala Saholy e? Vehivavy be tsara velatsihy. Ah, tsy tiako ka. Aleo ny lalana no tohizana fa tsy. Andray ry Njato, toa tsy rarahinao akory aho. Njato a! Za ange efa sempotra be manenjika anao e! Hum, tsy te hiresaka aminao intsony aho ry Saholy a! Fa ahoana kosa? Fa misy inona kosa no dia lasa niavona sy niova tahaka izao ianao ry Njato a? Hum, izay fotsiny e! Tsy te hiresaka be aminao aho. Aleoko irery toy izay misy namana nefa mety tsara velatsihy fotsiny. Mety tsara velatsihy ahoana koa? Mety tsara velatsihy ahoana koa? Ee. Fa inona no nataoko anao? Sao mba efa tafahoatra kosa ny fitsaranao ahy ry Njato a? Aa, miangavy anao aho ry Saholy a! Ok ianao mba tsy hanarakaraka ahy fa manao fotoana fotsiny. Tena tsy misy mazava amiko izay ataon'i Njato. Fa maninona ary izy niova tampoka teo? Inona no nataoko azy? Eny e, aleo aloha misintaka mihitsy fa mbola tsapako mangotraka be ihany ny fony. Zay ary fa lasa aho rehefa tsy tianao e. Ndao fa lalana e! Tsy izay moa ny atao fa mamelako fotsiny eo. Mbola hiresaka aminao ary Njato. Tsy maintsy ho fantariko hoe antony inona avy amiko no anilihanao ahy. Te ho namanao aho ka tsy tiako raha vao manomboka izany dia efa mihozongozona sahady. Aleo aloha mody fa efa madiva hilentika sahady ny masoandro. Soa ihany koa fa efa nifarana ny herinandro. Ny fianarana koa moa tsy misy amanay menaka mihitsy fa totoafo be. Tsy misy mba hakana aina fa raha tsy lanaky ny prise de note dia trotriky ny devoir de groupe efa isan'andro. Soa fa nivoha ity magazay ity fa hay moa mbola misy entana tokony hovidiako. Aleo izay no jerena dia ny lalana no atao namana fa ho tratra hariva tsy eto ihany. Njato ary efa iny dify lavitra iny koa. Tian'i Mamy ity miantso ity. Soa fa mba nisy an'ity finday ity aloha ahafahana miserasera e. Oadray. Ary toa tapaka anie izy izany e. Ah, iny kosa fa namerina ny antso ka. Allô mama? Allô, Njato ve io e? Eh, Njato ihany re ry mama. Salama tsara ve nareo ao e? Tsara ihany zahay e. Ahoana ianao any? Ny fianaranao, ahoana ny fiainanao any e? Tena milamina ry mama. Aza manahy momba ahy nareo fa salama tsy misy hanimbinana aty e. Ny fianarana mafimafy ihany aloha saingy tsy mahazo kivy izany koa re a. Io no naleha taty ka tsy maintsy vita e. Tsara rehefa milamina ianao e. I Voary zandrinao no tsy metimety fa voan'ny gripa mahery saingy efa nakana tambavy tery ambony andrefana tery ka io mandrimandry maka aina io. Efa namonoana vantotra akoho koa omaly e. Ah, fa mba afaka miresaka aminy ve za ry mama? Aleo re izy haka aina fa zaza mbola matory ve ho fohazina indray e? Eh, hay ve matory e. Dia lazao izy hoe veloma hozy izy zokinao hoe dia mangatsiatsiahy. Izay lazaina azy rehefa taitra izy e. Ka ahoana ny fambolena sy ny fimpiotsika ao? Arakareo sy dada ihany ve ny fikarakarana azy ao e? Eo eo re anaka a! Angaha moa itsy izay hoe araka fa manao izay vita amin'ny fambolena e! Ny fiompiana indray iny tsy dia misy olana satria omanina maraina ny sakafony dia manome fotsiny ny atoandro sy hariva e! Dadanareo rahateo moa dia ny atoandro manara-maso azy, moa hatramin'ny voary tsy netinety io dia voatery nijanona ho naman'ny zandrinao. Eh, mahereza re ry dada sy mama a! Ampitao amin'i dada ao e! Ie, zay aloha anaka fa mirary soa anao a! Amin'ny herinandro aho miakatra any hitondra vatsy sy vola kely ho anao a! Eh, veloma dia misaotra mama a! Mampamangy aho! Ioo! Eh, mama, tena tsy mahafoy ahy loatra iny reniko iny. Namidin'i mama mihitsy ny akoho vitsivitsy talohan'ny niakarako mba hividianana telefaonina ho azy soa taty. Eh, tena sambatra loatra manana azy iny ka. Malahelo mafy azy aho izany. Aleo handamina fandriana kely Ranjato dia hatory amin'izay fa rahampitso indray mandinika ny atao aho. La ahoana ihany lahy vao tapitra iny herinandro iny ka. Ilay indray efa mila tsy ho araky ny aina mihitsy nefa ny ankizy mpiara-mianatra sasany zara fa manao ny anjara asa tandrify azy akory. Ny tena tsy tiako dia za ataon'ny sasany fanalana amin'izany tambala be kiranil be izany. Ah, saloiko ny mba tena tsy nampoiziko ah. Natao ho namana nefa kay ka reto ankizy lampanadroadro ampianarana reto ihany ny namany. Ary izao tokoa kay vao tadidiko fa niaraka tamin'ireo teo saloha tamin'ny andro voalohany nanahirana iny raha sendra nisy an'ireo mpifosa nanao jery vilana tamin'iny ah. Saholy. Mahafinaritra nefa. Shii, inona koa ary no nahatonga eritreritra azy tampoka teo e? Vehivavy tsy milamina iny. Ah, aleo matory fa efa alina izao ka. Mazava aminareo ve aloha ny toromarika nomeko mahakasika io devoir isan-tsokajy nomeko io e? Izany hoe nozaraina ho sokajy vitsivitsy nareo, ka ny sokajy iray dia ahitana olona folo avy. Efa nataoko miavaka ao amin'ny lisitra voamarina ao ny mpitarika anareo na ny chef de groupe, iray isany avy. Aoka mba ho matotra ny mpitarika fa nareo no lohan'ny sokajy tsirairay an! Azafady Made a! Tsy aleo kosa ve mba olon-kafa mitarika anay fa zay ve dia hotarihana tambala be tahaka izao? Sao dia mba tsy mety kosa izany ry Made a! Tena tsy misy fanajana mihitsy ianao an! Za mpampianatra anao aza tsy asianao hasina fa zany ve ny fanabeazana noraisinao e? Zany maniratsira olona zany e! Tena azafady Made a! Hay moa mahay miala tsiny ihany e! Efa io no lamina napetrako dia aza ova intsony io! Mila mahay miara-miaina koa e! Fianarana daholo izany! Aiza kosa e! Zany no izy e! Samia mazoto! Raha misy manana olana dia ao ivelany ao azo anontaniana. Zay fa mazotoa! Tena miala tsiny aminao kosa ry Madia fa tena tsy mety aminay ny miaraka amin'io bandy io fa lery tsy hay hoe tsy misasa sa ahoana fa maimbomaimbo be izany ny ao am-pianarana ao e. Hay ka mbola ianao ihany no. Fa ianao ve moa tsy efa nolazaina fa tsy afaka hanao an'izany ah? Sy ao moa ry Madia mba ataovy izay mety fa omena goûter kely ange ianao e. Fa ianao ve tsy hay tenenina sa averina impiry vao azo an'se ny lazaiko e? An? Sady tsy misy fanajana mpampianatra na dia kely aza fa fombanao tany amin'ny misy anao tany no entinao aty. Aza masiaka moa fa afaka mifanaraka ange tsika e. Hiaraka aminao amin'ny inona moa aho? Eh! Misy telolahy izay ao fa mba akamban'ny sokajy iray moa ry Made fa hafa ihany ange izany hoe efa mifankazatra amin'ny miaraka e! Izy mitsam tafiaraka sokajy fahadimy fa za kosa ve ry Made nitokana be aty anaty sokajy fahatelo aty. Voalohany indrindra aloha tsy Made fa Madama e! Ela be izany fa iza avy ny isany dia ataovy matevina fotsiny omeny lesany ahy a! Ok rangahy ry Madama e! Aza manahy ianao fa efa aty amiko ity ny fandehany e! I Jimmy sy Laza le namako amin'ny groupe fahadimy ry Madama a! Voaray reto e! Fa zao a! Ahoana indray ry Madama? Mba tsy ho tsikaritra be dia ndana miverina anaty sokajy misy anareo aloha se. Tsy haiko izay fomba ataon'se fa mody hiditra afaka folo minitra dia eo no hamindrako an'se. Oh kay ary e! Aleo fa mody hanao sarimihetsika aho. Sûr Made a! Na izany aza mba apetraho ihany ny fanajana fa aza mamingavinga tahaka izany foana ka! Zay indray ry Made azafady re a! Aza dia masiaka loatra moa fa ianao ange efa ho namanay manomboka izao e! Zay fa mandehana amin'izay ianao miditra sao hisy hatsikaritra eo izao. Aleo ary hiditra ny bandy e! Zay dia milamina fa mora niresahana ihany kay le Made kely. Gaga zao ry zalahy hoe ahoana ary no tafaraka tamiko zay. Tsy misy hiaraka amin'i Rabekiranil kosa eto ka! Bandy tsy alehany io ve? Tss! Sady soa dia manoto vintana amin'ny bandy koa fa io ve tsy vintana lakaosy le ty e! Ary aleo atao amin'ny fanaovana azy indray. Hum, ahoana ry zandry, milamina ve ny asantsika ato a? Tandremo ary sao irarahan'ireny ivon'lah ireny ity taratasy ity ka ho simba a! Sady mampime koa lesy ny mampalahelo ialahy ity ka! Tambala be tahaka izao ve lesy no mba mitarika ny groupe? Vita ve ny rediredinareo e? Nenay ny fianarana nataonay tsara dia tafita izay dia faly e! Rehefa tsy iray sokajy aminay ianao afaka miala fa aza mifanambanimbany fa tsy ho vitanao ny vitako. Raha mavomavo ny akanjonay sy ny fiainanay, ny sainay kosa tsy mavomavo tahaka ny anareo e! Hum, zandry a! Ampangino ny vavan'lah sao lerako ny totohondry be eo a! Rehefa tsy zaka ny fahantrana le ty de aza aty amiko ny anamparana ny alahelon'lah fa boto sady be sandry ny aty a! Hay! Ka ho entina amin'ny loham-boto izany izy ity? Raha izay no ilain'lah de azo atao ka! Oadray! Ataoko hitan'ireo ankizy mijery antsika ireo tsara ny hanapotipotehako an'io tarehan'lah io! Oay! Ary tena efa aty daholo tokoa ny mason'ny ankizy a! Ah, aleo hangina aloha fa sao hahita angano eto ka. Madama ary iny miditra aty mihitsy naheno ny feon'ilay vavy mifamaly teo. Fa misy inona ato no za ary ivelany ery aho vao mandre ny tabatabanareo mifamaly ato e? An? Io madama, izy mila ady avy any ka nampifamaly anay teo. Ee, mahay vava loatra iny efa tsy ampafiriny akory ry Made a! Ze io ve? Raha tsy ianao nalaky niditra teo efa potika teo ny haratsian-tarehany io a! Zao no izy e! Mialà ianao teo ry tovolahy dia mifindrà sokajy hafa. Za ve zany ry Made? Ianao fa izy indray e! Midira sokajy fahadimy any mihitsy. Ianao kosa matoa napetraka ho mpitarika ny vondrona misy anao an, dia tokony ho fitaratra ianao fa tsy ianao indray no hanangana ady ato. Mazava? Eny tompoko. Zay fa samia mamita ny asany ary e! Eeh misaotra Made a! Tafaraka ihany le tsika ry Trinité an'i Finamanana a! Asio dona matavy be mihitsy aloha fa milay e! Tsy misy tsy vitan'ny resaka ry zalahy a! Ny resahako ange Made Samueline e! Hay ve? Azo niresahana tsara izy fa tsy lorako kely dia nirehatra e! Dia efa mba manambatambatra izany tsika fa efa nataoko ny adidiko a! Milay koa zandry baina a! Avereno mihitsy aloha ilay dona be teo fa tsy. Zany ary e! Mafy tsika e! Dia ataovy ny kaonty ary fa alohanay mitsam ny anjaranay e! Dia ahoana tokoa aloha ny tohiny e? Tohiny ahoana ka? Ino tokoa? Ka maninona moa raha toa dia amboarina koa Madame Saomeline ry zalahy amin'ilay fanadinana ho avy manaraka ao aoriana kely ao a! Hay ve! Azo atao izany fa tsy mbola maika e! Ty aloha izao no mahamaika. Dia efa kinina amin'lah zany ny amin'izay Rasedra a! Alaina namana tsara izy dia efa mandeha no mandeha. Sa hoe Aza ahoana? maika hoa, aza maika a! Vitantsika izany fa efa azontsika namana ange Made e! Milamina izany fa ny drafitra no ataovy milamina tsara fotsiny amin'ny kajy manaraka fa efa mety e! Rasetra ange ty e! Misetrasetra fiainana raha mbola tsy kobon'ny lisany. Za ndray bandy kely malaza amin'ny tanàna. Mifameno ihany zany e! Sa ahoana hoy lisany? Za zany bandy tsy afaka e! Saingy tsy olana fa mandeha foana io. Tsy afaka ahoana lahy e! Sa ialahy mitovy an-dRabekiranil iny? Sao dia izay tokoa ary e! Sa hanao namana ialahy? Aza manome laginina kosa namana izany aza! Za ve dia ampitahaina amin'ireny kosa tssy biby tsy mitovy ange le ty zany nefa ampiadian'lah. Oka lesy Rajim sao tezitra eo elah a! Elah ange bandy mandamina e! Za moa lesy ny atao ampifamaly eo, sangisangy anie zany Rajim e! Tsy mba asiana vazivazy kosa ve ty fiainana efa milay be ty e an! Ee, ka ovay ara ny sujet fa tsy. Inona ary ty mora maka lagy ty e! Za angaha maka lagy e! Fa avelako aloha nareo mitsam e! Za io manana fotoana kely amina sipa. Radema mifampitantara indray. Sao dia tezitra ary ialahy Rajim fa tsy te hikozy e! Efa hoe tsy maninona hoa fa zay indray dia hitarina eo. Okay ary e! Efa takalonareo sipa indray moa ny tarika dia ndao fa omena lalana ialahy e! Bonne chance lesy ry bogosy a! Sûr e! Tonga eto Fianarantsoa renivohitra indray aho ty. Mahavesatra koa ireto vary nentiko an-janako ireto. Ny andro mandoro mila hampisovaka ny hoditra mihitsy. Ataoko ahoana re ireto entako ireto e? Ahoana neny a? Aterina angaha ianao izany? Afaka mitondra ny entanao aho raha mety a! Dia mba omena kely tsy maninona e! Za eto vao very hevitra ny amin'ny tokony hataoko kanjo tonga ity lehilahy nirahan'Andriamanitra hamaha ny olako. Nefa. Aleo madama mba ateriko a! Tena tsy nahita karama mihitsy nge za androany e! Izay omenao rangahy tsy maninona, raisiko daholo. Salama fa misaotra e! Ka ny olana ange ny namontana nandeha aho io ka tsy ho reraka ianao hilanja an'ireto entam-beako ireto tonga any e! Ndao madama fa tsy maninona a! Andao ary raha tsy mampaninona anao ko! Ireto ny entinao fa ity poketra ity entiko e! Tsy mahazo mandà asa izaho madama amin'izao f'efa sarotra ny fiainana a! Ndao ary tsika e! Fa avy lavitra angaha madama izany toa tonga salasalan'andro? Ie, avy any Ambalavao any. Nanao hiala maraina ihany fa tsy tafavoaka fa tsy maintsy mbola napetrapetraka ny rehetra vao afaka niala. Fa miasa endrika izany madama sa? Mamanjato aloha fiantso ahy e. Hay e, azafady ary e. Tsy miasa eto aho sady tsy mipetraka eto akory fa ny zanako no eto ary hamangy azy ny anton-diako io. Zany ve ry mamanjato? Sambatra ianao an! Fa manina ianao miteny an'izany ka? Ka afaka mampianatra ny zanakao aty an-drenivohitra aty ko! Za na mba te hanao an'izany aza hohanina an'io nge an'io ihany no tedavina e! Zara fa misy atokony. Mafy ady re madama a! Mitrongy vao homana e! Manàna faharetana fa mbola ho avy ny anjara masoandronao indray andro any e! Tonga isika ity fa misaotra anao. Ireto ary misy 3000 ariary omeko anao ho saran'ny hitondranao azy. Ampy ireny sa? Oay! Tena betsaka ary ireto fa misaotra anao e! Ianao no isaorana e! Ary aleo antsoy Njato hitsena an'ireto entana ireto. Soa fa sabotsy androany. Allô? Efa tonga eto amin'ny sampanan-dalana mivily mankany aminao aho fa mba tsenao. Mahavesatra be ireto entana ireto. Tamana tsara ihany ve ianao ity ry Njato a? Tsy maintsy miezaka re ry mama no tamana. Odry, toa misento be ianao anaka. Ka na tsy tamana aza ve hozy izy mama, angaha moa ny afaky ny haninona e? Fa angaha moa tsy mba misy fialamboly atao ianao io? Mba miezaha mamalifaly tena rehefa mba tsy mianatra e. Mama, ahoana moa ny ananako fotoana ialako voly e? Ny fianarana aza ato mila tsy ho araka. Na dia asabotsy alahady aza ve? Ataoko izao ianao ato an-trano e! Ee, mama marina. Izay no tsy mandeha any am-pianarana fa ny asa entina aty an-trano misy foana fa mama angaha ahoana? Ka efa mba namanao eto aho izao aloha ary mba afaka mijanona kely hikarakara anao eto ka mahaiza manararaotra e! Tena misaotra re ry mama. Hafa ihany ny misy amin'i mama marina. Tsapako irery mihitsy anie aho aty saingy tsy afa-manoatra dia tsy manan-tsafidy koa e! Fa tsy efa manana namana maro kosa ve ianao e? Na ny namana vehivavy aza ve tsy efa misy sa diso indray aho amin'izany? Ah, inona koa re ry mama no namako eo a! Na iray aza tsy misy ko. Na dia namana lehilahy aza angaha misy akory e! Aza mba mandainga amiko ry Njato fa inona koa izao ny hanafenana an'izany? Ah, zavatra marina anie no lazaiko amin'i mama e! Oviana moa aho mba nahavatra nandainga taminareo e? Ka mahagaga ihany ko. Hafiriana ianao izay taty ka tsy hahalasa eritreritra kosa ve raha ianao tsy nahita namana? Sady amin'izay koa na hoe lehilahy aza tsy misy. Ka efa izay nambarako anareo izay ko. Sao mba ianao kosa ary no tsy tia namana na manao fomba hafahafa tsy hitiavan'ny hafa anao e? Aha. Za zao efa nieritreritra mihitsy fa mety efa mba. Inona indray izao? Misy tovovavy mambabo ny fon-janako aty. Eshi! Raha nisy re izany tsy hanafina aminao aho, saingy efa nolazaiko teo ny marina. Noho-tsika mavomavo zanaka tamin'ny bavolo angaha ka nihatahatahan'ny sasany e! Ny olona nataoko namana namy sy hanoro aza niova loko toy ny tanalahy. Manao fanahy-takatra e! Na izany aza ve anaka, mahaiza foana maka fon'olona e! Aza aletika anaty fonao loatra izany fa manimba tanjona. Hum, tsy hitan'i mama akory ary tsy tsapan'i mama ny nanjo ahy taty dia miteny an'izany mama. Mafy anie ry mama ny niainako e! Ka tsy lazaina moa fa laozanao be safarin-dresaka eo indray. Eh, ka tsy manao zavatra ve aloha mama io e? Fa ry tsika re ny nataoko ao a! Fitipitiana izay tianao lazaina fa mihaino anao ary re a! Hum, izao ary e! Eh, tsy dia mba nanana lela natao ho namana aho fa saiky nanilikilika sy nanosinosika hatrany ry zareo. Nanezaka naka ny fony araka ny voalazan'i mama teo ary aho dia maika izany nampitombo ny elanelana efa nisy satria tsy vitan'ny efa nahazo anara-petaka hoe Rabekiranil na hoe Tambala fa mbola nataon-dry zareo fanalana sy fihomehezana, indrindra moa rehefa ao am-pianarana e. Tovovavy iray izay mba niezaka naka fifandraisana tamiko saingy. Saingy ahoana anaka? Aa, aza maika aloha mama e! Eo indrindra anie tsika izao e! Tapahan'i mama sady ilay iziko. Humm, mihaino ny tohiny ary aho e! Ary aza lava fa sao may kila tsy misy raisinao ilay vary natokoko ao. Ka izao ah, Saholy ny anaran'io tovovavy io. Toy izao ny fihaonanay sy ny fifandraisanay voalohany tao amin'ny oniversiten'Andrainjato. Ka aiza amin'izany ny olana anaka? Mhm. Izy ange izany ka te hifandray aminao e. Dia inona ny antony hitsaranao azy toy ny tarondro hoy ianao ka? Izy aza izany toa tsy mihafahafa aminao fa miezaka manakaiky sy maka anao ho namana. Ah, mama. Tsy io tovovavy io moa no lazainao teo hoe nantenainao ho namana nefa kay tarondro. Ka izany e. Sa izany tsy mahazo tantara? Izy mama koa. Ka henoy aloha fa tsy mbola tapitra anie ny fitantarako e. Sady tsy tarondro no lazaiko azy teo fa tanalahy hoa. Ka na tarondro na tanalahy ve tsy hitovy Tsy mitovy izany mama a. Rehefa malaza ny tianao lazaina dia izay. Aa. Fa andraso aloha raha izany andeha handao bar dia misakafo sady miresaka fa efa manenjika Ramary izany ka. Eh, aleo ekena mba tsy hifanerena ary e. Fa aza ela mama fa na za koa aza izany efa noana mafy a. Aa, tsy ela ka. Aa, ary aleo tonga dia alamiko ity latabatra ity fa ity ve dia mbola endrasana amin'i mama koa moa e. Mama aza efa mba reraka nikarakara sy nanasa an'ireo lambako efa tsy voasasako tao. An, avia dia makà toerana ianao f'efa vonona ireto e! Eh, efa eto aho sady efa voalamiko koa ny latabatra hisakafoanana e! Hay kosa, tsara izany. Hivavaka ary tsika mianaka dia avy eo mandray ny tohiny resaka ao mahaliana ahy e! Eh, amin'ny anarana. Randray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Andriamanitra ô, tahio izahay sy ny sakafonay. Amen. Mazotoa ary e! Hum, samy mazoto moa izany e. Sady le tsaramaso laoka tiako izany natao mamy izany a. Hum, ka izao no tohin'ny tantara ary e. Ka io ny vokatry ny tany dia mahereza mihinana. Hum, mihaino anao aho. Hum. Ka hitan'i mama? Aiza moa ny ahitako an'izay tantaranao taty e? Ah, mahasosotra koa ry mama ka. Eh, tsy hitantara intsony aho izany ah. Iry, mba manany ihany re aho zanako fa alefaso fa mihaino aho e. Ah, ka mama, salohy anie ho'a ka naman'ireo ankizy lahy mpanadroadro ao ihany e. Tsy fantatro izay tena fifandraisan-dry zareo akaiky fa izany no lazaiko hoe miovaova toy ny tanalana toy ny tarondro hozy izy mama teo. Fa ahoana ry Njato ah? Satria tazako tsara fa teo Saoly tamin'ny fotoana nanombohan'ny olana ka tsy namaliako intsony ny antsoantson'ny iray dia amiko e. Fa ahoana? Izay no ilazako fa mpihatsaravelatsihy izy e. Aa, aleoko tsy manana namana toy izay hanantena azy nefa hamadika e. Na izany aza anaka diniho tsara ihany a. Alao ambony dia alao ambany sao mitsara azy ivelany fotsiny ianao. Eny e, ho hita eo izany. Fa ianao ve aloha manana fitiavana azy e? Sao mba misy fitiavana azy ihany mantsy no mahatonga anao manao andolom-po io fa raha amin'ny finamanana tsotra ve hankarary ny ainao toy izao? Fitiavana? Aa! Ataon'ny zanaky ny hafa toa azy ahoana moa ry mama ny hiara-hisaringotra ny vorondambam-pahantrana miaraka amiko izay tantsaha kely ity a? Aza manambany ny tenanao anaka a! Tafy izany e! Tsy ianao ihany moa no nilaza fa na misy aza ny olana tsy atao ankivy satria fianarana no nalehanao taty. Midika izany fa mbola ho tafita ianao ary fa angaha dia tena zanaka mpanana be mihitsy izany e! Marina aloha izay e! Sarangam-piainana anelanelan'ny manana sy ny manitra re ny fahitako azy ivelany a! Mety ho diso anefa izany satria tsy mbola ananako porofo. Izany arako, raha misy tovovavy mambabo ny fonao anaka, izaho sy ny rainao tsy mba handrara anao amin'izay safidinao izany mihitsy a! Eh, tena misaotra anareo fa nihatafita tokoa ny masonareo e! Mahazo matoky ianao fa hilofo sy hianatra tsara aho. Hum, lany reto ny sakafo fa aleo oriko aloha ny vilia e. Avelao fa ataoko e! Ataovy izay zavatra hafa tokony hataonao. Ah, eny ary e! Ah, andeha mba hivoaboaka haka rivotra kely any aloha e. Andao ary anefa fa aza manariva loatra any an! Eny ry mama. Ah, aleo mihitsy mandehandeha maka rivotra aty fa fenofeno be izany lohako izany ka. Ny asa manaraka mody ve moa tsy ho vita foana rahariva e? Ah, ty mba mahita an'ireo karazan-javaboary kanto nataon'i Nary. Ah, ela mihitsy aho no tsy nahita an'izao marina. Tena tsy diso ny tenin'i mama hoe mba tsara ny miala voly kely fa aiza ve dia ho fianarana foana ny tontolo andro. Ah, aleo eto mihitsy no mipetrapetraka fa eto mba matsimo tsara ery ambany ery e. Sady mba misy toerana azo ipetrapetrahana tsara. Zaho. Ary andraso e. Tenin'izato io tazako io ka. Tsy diso aho fa tazako nihodina ny tarehiny teo dia hitako tsara. Aleo hanantonako eny. Dia ho sanatria ve ka mbola ho tezitra amiko foana izy? Tsy mahita mihitsy anie izy izany e. Aleo tsy tairina. Fa iza koa izany manampina ny masoko izany e? Iza hoa zaho? Aleo aloha tsy hiteny mihitsy fa avelany ho mitonona anaran'olona eo io. Aa, mba mitenena moa dia avotsory izao tanana manampina ny masoko izao fa maharary ange izany e! Tsy fantatro re ianao a! Tsy esoriko ity tanako ity raha tsy fantatrao hoe iza aho e! Ary fa tsy salohy ve izany e? Hay ve fantatrao ihany e! Manahoana? Eh, salama. Fa manao inona ry ireto aloha Njato e? Fa ahoana koa moa no nahitanao taty ka? Dia hanao inona aty koa nefa ianao e? Fa angaha dia mbola tezitra amiko foana ianao hatramin'izao? Tsy dia hitady anao loatra akory ange izaho fa sendra nandalo dia nahatazana anao irery teto e. Izay no nahatonga nanantona anao. Ay. Zarako aza anie mba mahita anao fa efa ela ihany izay fotoana tsy nahitako anao izay e. Efa mila hamparary ny aiko mihitsy izany. Ah, fa namparary ny ainao ahoana koa? Ah, tsoriko aminao aloha fa tena tsy te hiresaka aminao mihitsy aho. Tsy te hiresaka aminao intsony moa izany raha ny marimarina kokoa e. Tena mazava aminao angamba izay a. Ary aza tazotazomina ka. Andeha hody aho fa avelà o. Ka tsy avelako miala eto izany ianao raha tsy mazava amiko ny zavatra rehetra e. Inona no mahatonga anao nihafahafa be tamiko? Tsy izany mihitsy ange no nalalako anao hatramin'izay e. Salohy a. Tena miala tsiny aminao fa tsy te hiresaka aminao intsony na iray segondra monja aza. Ahalako ianao sy ny toetranao e. Fa tena ahoana loatra re ry Njato a! Jereo fa na ny anarako aza efa adinonao tanteraka. Sa olona sa salohy? Aa, tsy rarako izany fa avelao fotsiny aho raha tsy te. Eny ary e. Tsy maninona fa avotsotro raha izay no tadiavinao. Tadidio anefa fa tsy hahay hankahala anao aho ry Njato a. Aa, pe tsara velatsihy ianao e! Sady manafika io fotsiny. Mba nataoko ho voninkazo hanendrika ny sakay tonga verona namanta ny tany. Fantatro anie ny fifosahanao ahy sy ireny lehilahy namanao any am-pianarana ireny e! Efa mila ho isan'andro mihitsy izany. Sa neverinao tsy ho arako ireny mody mitangorongorona ireny manadroadro ahy? Ha? Avy eo anefa mody tsara resaka aty amiko ianao satria te hanamarin-tena? Njato, Izay vao mazava amiko. Ny inona e? Tsy mbola nanaratsy anao izany aho. Aa. Amboary ny sainao. Mifona tsy milela-paladia anao aho. Aza iavonavonana fa tsy zakako izany. Aa, mba ianao rangahy. Tss, mbola mahasahy mandainga ihany e. Mitsangàna teo fa tsy Andriamanitra aho ka handohalehanao. Mitsangàna teo aho. Tsy hitsangana aho raha tsy ianao no mampitsangana ahy e. Mbay hoa. Ary minoa izay lazaiko teo fa. Tsy mbola nanaratsy anao aho. Tsara velatsitsy. Sahaza niaro anao teo anatrehan'ireo lehilahy ireo. Dia ino an'izany ah? Sa efa nahita ny vavako nisokatra ve ianao teo imason'ireo? Jereo fa tsy mahita valy ahy ianao. Satria azonao porofoina izay lazaiko na mety ho sarotra aminao aza izany. Ka mitsangàna ary ianao e. Dia miala tsiny aho izany raha hoe nitsara anao ivelany. Misaotra. Dia aza tezitra intsony fa efa nambarako anao ny marina. Mba mahazo mipetraka eo akaikinao ve aho? Ao ary e. Mipetraha re ry Salohy fa tsy maninona. Izay indray. Mahasosotra ary angaha moa tsy hoe hody indray? Ianao koa. Nandeha sy nihodina tena ny fotoana. Efa maraparana ny taona voalohany sady aho izao. Tsapako tokoa fa nitsopo tamiko Saholy e. Lasa vao mainka nitombo ny fifandraisanay. Mama koa moa namangy matetika rahateo. Dada indray nisy fotoana mba nandalo namangy sy nanatitra vatsy ihany saingy tsy dia zatra loatra ny fiainana an-drenivohitra angaha ka tsy dia naharitra ny fivahinianany e. Na izany aza dia efa na izany aza dia efa nahita maso anay sy Saholy sendra tafara-dalana izy. Vaky vava izy tamin'iny fa lanin'ny fony 100% hono raha Saholy ny vinantony. Mieritreritra aho nandinika an'izany nefa asa tokoa izay ho asoy amin'ny fotoana any aoriana any a. Aiza e? Ahoana? Kobon'ny lisany ve ny zavatra koboko aloha e? Hmm? Mahita zavatra hafahafa ary zalahy. Fa inona indray le ty zany e? Eny hoa, fa inona ity zany Rajimy? Lisany ve mijery e? Hitambala. Ao maninona hitambala e? Eh, le tony koa zany tsy. Lasa mihetsiketsika ange lery izany e. Jereo fa lasa mba nanao kiraro, lasa mba nakarakara vatana letsy a. Hay ve, efa kobo efa ela lesy izany a. Sady inona moa lesy ny asana saina amin'izany e? Aleo izy hiova fa ilaina izany. Hafahafa tokoa izao amiko a! Fa raha laza no tsy azoko mikozy ilaina izany, fa ilaina ahoana le? Humm, ovay avy hatrany ny sujet fa izay indray ny hampifamaly eto. Tsy zara lisany ara ve izy toy izao e? Sa aleo lisany le paoziny mandreraka be teo? Sady tsy izany no tokony hiadiana hevitra eto fa hoe ahoana ilay fanadinana atsy ho atsy ity? Humm, ny fanadinana indray tahaka ny efa mahazatra ihany e. Resahantsika Madame Samueline dia efa milamina ny lohantsika telo mitsam. Fa zao ry zalahy, mahita hevitra mandamina be aho, tena vao nodinihako omaly alina mihitsy a. Lazao ary hoe henoina. Fa momba ny inona aloha izany e? Ka henoy e. Mihaino an'lah zay e. Omentsika misimisy lesy Rasam dia kozina izy hoe mba omeo anay ny sujet sy ny valiny a! Amin'izay tsika afaka mibizina amin'ireo ankizy sasany ireo e! Hisy tahaka izany indray ve rahalahy? Ary miketrika ialahy ity a! Oadraiss! Tsika indray tompony a! Hum, fa zay zany e! Efa samy manangana misimisy, sady ny vatsim-pianarana koa efa ho avy indray ka mora ny hazoana bizina. Hum, zay zany e, raikitra e! Humm, dia mihevitra mantsy zalahy reto zao fa tsisy mandre zany teti-dratsiny zany a! Hein, aleo fa ho hitantsika eo e! Ary efa fanaon'ireto kay mividy naoty amin'ny mpampianatra ato. Tsy vitan'ny efa be fialonana sy fankahalana amin'ny fandrosoan'ny hafa fa mbola mitetika ny hanimba sy hamosavy ny maro an'isa. Humm, aleo fa hitako ny atao. Avela hivoaka mihitsy ny laza adina izay kasainy haparitaka io vao handeha hanantona an'i madama aho ary hilaza aminy fa raha tsy ovaina io laza adina handeha io dia any amin'ny tompon'andraikitra avy hatrany any no hampibaribary ny marina. Ato toa rangahy samy manana fa ny fiasany tsy mitovy a! Eh! Anjarako indray izao no miverina fa efa nareo no nandeha aloha ry zandry e! Ny hevitro ny tsy ho tratran'ny aloka mihitsy mantsy a! Njato. Eh, Saholy, io indray ianao ilay manaitra a! Eshi, ianao io angamba mila mijery fo any amin'ny dokotera sao manana aretim-po ihany ny farany ka. Ah, izay vaovao any aminao re lazaina fa aza manadala ahy io a! Eny e, soa ihany ianao fa hitako. Tena misy tokoa ny vaovao ka. Ka manina ary no tsy lazaina e? Andao mihitsy aloha haka sisiny etsy dia eny tantaraiko anao. Ndao ary. Eh, ahoana? Mety eto? Tsy maninona fa mety eto e. Ay. Ka izao ary. Fantatrao tsara moa ny hadalan'ireo lehilahy mpiara-mianatra aminao ireo. Ilay neverina ho namako be ka nahatonga anao nankahala mihitsy. I Jimmy Setra ary Laza. Hay ve hein? Fa manina indray hoy izany ry zalahy ireny ka? Ny sujet d'examen final anareo taona voalohany niparitaka. Hay. Ary akory ny hagagako hoy ianao nahalala fa kay ry zareo no tao ambadik'ilay fanapariahana an'ilay sujet. Tsy ry zareo akory no nahafantarako an'izany an! Fa? Rehefa nanontany an'ireo ankizy namako ao aminareo aho dia zareo mihitsy no nilaza tamiko tsy am-piambambana fa ry Jimmy sy ry Laza ary Setra no tao ambadik'ilay izy. Ah! Tsikombakombany tamin'ireo mpampianatra maro iny ka ny voalohany tamin'izany dia Made Samoeline mpampianatra anareo e! Hay ve izany e! Neveriko fa hilaza inona koa ity ianao ko! Oji! Ary toa tsy maharototra anao akory anie izany vaovao lazaiko aminao izany e! Ka inona moa no tokony hataitra ahy amin'izany e? Adin'ny kanosa izany fa tsy azo aty mihitsy e! Hum, sady aferany koa izany. Hum, tsisy eo hahalala n'inon'inona kosa aloha aho fa aleo miasa mangina e! Ka ny ho avinao anie no voakitikitika amin'izany e! Koa aferan-dry zareo ahoana koa? Ah, tsia ry Saholy a! Aleo izy ho main'ny afo natsangany fa ny atao rehetra ange misy farany e! Mbola ho tsaraina daholo e! Eny e! Anjaranao ihany no mandinika an'izany fa adidy fotsiny ny ahy ilay miteny. Efa nolazaiko ny zava-misy dia afaka ny adidiko. Misaotra akia. Ny fotoana tsara indrindra izao hilazako amin'ny tompon'andraikitra. Voatery tsy maintsy izay avy hatrany aloha izany izao ny atao fa tsy Madame Sameline ihany ny mpampianatra voasaringotra amin'izao toe-javatra izao f'efa maro, araka ny voalazan'i Saholy izany. Ary inona no mahalasa saina anao? Toa ohatry ny varimbariana be tampoka teo. Aleo aloha za handeha kely Saholy fa mbola be atao a. Ny fanomanana ny fanadinana koa mbola mamaha ihany. Ny fanontaniako aza tsy voavalinao akory ko andeha ho aiza ianao e? Inona hoa no mahavariana anao teo? Tsisy n'inon'inona re a. Zay fa mandra-pihaona aloha e. Eny ary e. Veloma Njato. Ary aleo koa hiala eto fa ny olona niresahako azy efa iny lasa iny. Tena henjana indray iny fampiantsoana tany amin'ny biraon'ny recteur teo iny an. Ry zalahy ireny mihitsy koa moa no tsy azoko e. Hay moa ka naparitaka ry zalahy ny sujet d'examen nanaovana fery iny. Ao zalahy voaroaka avy hatrany tsy misy hatak'andro. Za indray ity nahazo fampitandremana miaraka amin'ireo mpampianatra mpikaroka nanana an'ilay afera tamin-dry zalahy. Hum, aleo mailo amin'ny sisa fa tsy atao fanao intsony ireny. Izao ny teny ity sady afa-baraka no very hasina tanteraka. Fa iza tokoa moa nefa no namoaka ny marina nitoroka tany amin'ny recteur e? Mahagaga ihany mantsy raha atao hoe ireo ankizy nividy laza adina tamin-dry zalahy no nisy hahavita an'izao. Hum, tsy azo inoana izany. Dia hoy izy ary. Aleo aloha rangahy mba hiantso an'i dada sy mama ka. Ah, ah. Allô? Manahoana ianao anaka? Salama tsara ry mama. Nareo any ve salama e? Ahoana dada sy voary ao? Tsisy manahy zahay fa misaotra e. Inona ny vaovao? Eh, tena misy vaovao tokoa ka zay no niantsoako anao e. Ao angaha dada? Aa, any an-tsaha any izy fa misy inona ry Jato a? Ah, tsy maninona fa mama zany mba mampita aminy sy voary kely zandriko a. Eny re a, ka lazao izany vaovao izany e. Ah, hitan'i mama. Hifarana aty ny fianarako eto Fianarantsoa ka tiako raha mba afaka hanatrika ny famoahana anay na ny sortie de promotion atsy ho atsy nareo. Mbola tsy fantatra aloha ny daty mazava fa ampitaiko eo ihany a! Tsara izany anaka, tafita ihany ianao, ka inona no omanina amin'izany? Aa, efa milamina re izany fa manotrona ny anjaranareo a! Efa nanangona an'ireo vatsim-pianarana faraparany voaka satria tsy tiako raha nareo indray no mbola hisahirana hamorona ny tsy misy. Raha misy mbola ilaina dia aza misalasala ianao anaka a! Eny re ry mama, zay fa mbola hanao zavatra kely aloha fa veloma mama e! Dia veloma ao amin'i dada sy voary ao! Zay ary fa mazotoa e! Misaotra niantso! Ioo! Arahabaina ianao ry Njato a! Faly aho fa tafita ihany ianao ankehitriny. Tena misaotra ry mama. Saingy tsy feno ny hafaliako satria tsy eo dada e. Ka tsy maintsy asiana mpiandry ny tanàna amin'ireo fananana kelintsika any re a! Aza malahelo fa efa eto izahay sy Voary zandrinao. Izy koa moa ity tsy niteny mihitsy ko. Mba miteneno ndry fa io nge ny zokinao ry Voary e! Hay tokoa moa! Marina izany e! Menatra angaha hono aho Voary keliko e! Any an-trano ndry vao hiresaka? Aha, menatra be izy ry mama. Ary namanao angaha ireto manantona ireto? Manitsy aty amintsika mantsy zareo. Otry! Fa inona koa ny ataon'ireto aty? Handatsa sa hanakiana indray? Aa, olona ratsy saina ireto ry mama fa andao hiala eto a! Sady mpianatra efa voaroaka ange ireo fa tsy azoko hoe manao inona aty e! Félicitations lesy ry zandry e! Anay aby letsy izany ry zandry e! Tena misaotra ry zalahy. Mahery lesy elah! Zay ny adalana niendrika sy nankahala an'lah foana. Hay lesy ny marina toy ny volamena latsaka am-bovoka tokoa ka mamiratra foana. Hum, fa zao lesy e. Vao miforona milaza e. Nahamafy rivotra izahay ka nijinja tadio ankehitriny. Tsy hoe miditra amin'ny resakareo akory aho fa mba te hiteny kosa e. Fadio rankizy ny manenjika namana izany a! Samy manana ny anjarany anie e! Amiko tsy hitako ny antony tokony hifanenjehana fa tsy aleo ary ve mifanampy e! Tena marina lesy izany tenin'i mamanay izany dralahy. Io reny koa no niaritra ny mafy vao tafita ohatr'izao a! Tsy manao andolom-po amin'izay nataonareo anao ary zalahy. Saingy olombelona ihany aho. Mety malahelo raha ohatran'ireny zavatra nataonareo tamiko ireny e! Mamela an'i lisany aho fa tsy mitahiry alahelo na tezerana aminareo akory e! Ataovy anatry ny hoavy ry zalahy reny fa mbola hanana ny hoavy tsara nareo a! Misaotra lesy Ronjato a! Dia misaotra anao reniny koa nananatra anay fa ataonay lesona tokoa izany. Tena izay tokoa lesy ry zandry a! Na dia ny famelan'lah ny hadisoanay aza ange dia efa tena mahafaly e! Eny e! Faly koa aho fa nampiova olona ihany kay na dia mavomavo toy izao aza. Zanaka tantsaha saingy. Aza tohizana intsony lesy fa menatra izahay a! Eny hoa letsy. Eny ary e! Fa andeha aloha izay ry zalahy fa atoandro ny andro a! Mbola vao be koa ny alamako. Hanao fety be mihitsy izany nareo? Efa hitako eto mihitsy a! Fety ve moa tsy hisy fa ny fanomanana azy no mbola rarako. Sady ny tena marina tsy dia izany loatra ange ny alehanay maika io fa zavatra hafa e! Izay fa manaraka mihaona e! Eny ary letsy a! Mandra-pihaona lesy e! Veloma nareo rankizy a! Eo! Oay, misy miantso aho zany. Fa iza koa ty? Andraso hoe raisina. Allô? Ie, izy indrindra tompoko. Fa iza kay azafady le miantso? Hay ve e? Eny tompoko. Mandalo any? Eny ary fa hiomana kely aho dia ho avy e. Ah, mbola aty an-trano aho izao. Eny ary ô. Misaotra indrindra an. Tena le orinasa nanaovako fangatahana kay le niantso teo. Ary aleo hiomana dia handeha avy hatrany ka. Lasa izao e. Tena resy lahatra fa mahery ilay Andriamanitra ka. Za ve moa nanam-po hoe ho tafita tahaka izao? Eh, tsy nampoiziko koa fa voaray avy hatrany koa aho vao natao adina am-bava teo iny. Resy lahatra avy hatrany ny lehibeko nahita ny fandrosoako hevitra mahana olana. Inona moa izany fa dia asa indray ialahy Ranjato fa vita ny fianarana. Njato, andraso aho. Oh, ay, eh, Saholy marina, vaovao anao. Eh, tsy misy niniana ambara re ry Njato a. Izany. Ary avy aiza amin'ity salasalan'andro za ty? Nitady ny mahasoa re ry Saholy a. Ary ndry io moa izany mba avy aiza koa ka? Mba mandehandeha e. Faly be indray aho mahita anao. Faly be hono Saholy mahita ahy. Fa maninona? Inona no mahafaly azy mahita ahy ka? Sady niavaka mihitsy izy androany izany na fitafy na firesaka. Tsy ohatran'ilay nahalalako azy hatramin'izay. Fitafy tsotra nefa manaitra ny maso sy manintona ny fo. Oudry, fa inona koa no mampimerery an'i Njato eo? Laozanao mandinika fotsiny. Fa misy inona? Hafa kely hoa ianao androany fa tsy toy ny mahazatra e. Fa maninona izao izao ka? An? Ny fomba fiakanjoko ve sa ny voloko nafatotra ao aoriana fa tsy nasandrahaka toy ny mahazatra no lazainao fa miavaka? Izany rehetra izany akia mitambatra mihitsy ah. Tena migoka hafahafa izany foko izany ah. Fa maninona ary ah? Tsy an'i Saholy ve? Za koa toa ohatry ny adala. Saholy koa ve dia hanana fitiavana anah? Izany an! Eny e, mba miova koa indraindray. Sa tsy tianao izao? Jereo ity izy raha tsy toy ny anjely kely mihitsy marina. Raha mba anjely mpiambina ahy mantsy ah. Eh! Ah, ahoana? Fa ao tsara ve Njato e? Miverena mihitsy aloha ety ambonin'ny tany fa ohatry ny lasa lavitra be ny sainao izany. Saholy a, kanto loatra ianao ka maningona ny fanahin'izay lalovanao e. Tsy azoko. Izany ve dia tsy azonao? Tsy mazava amiko mihitsy ny sarin-teninao e. Mahazo mangataka zavatra iray amin'izao zanak'anjely mpaningotra fanahy izao ary ve ilay Njato zanaka tantsaha? Io indray Njato fa anondrana. Tsy lazaina moa izay tiana lazaina fa ohatran'ny tsy tiako mihitsy ianao manao an'izany ka. Aoka ihany ary izao fa toa masiaka amiko ianao izany ko. Njato! Lazao fa aza masosotra ka. Ka aza tazomina be tahaka izao ary fa raha tsy izany tsy hiteny a. Eny ary e. Diso ve aho raha haka izay ho anjely mpiambina amin'ireny zanak'anjely ireny? Oji, fa anjely mpiambina ahoana? Ianao no tiako anjely mpiambina ry Saholy a. Te ho namana maniry ho tantananao aho ka tsy haiko hoe eh, diso ve raha mangataka an'izany silam-panahiko izany hameno ilay silaky ny ahy tsy feno e. Mba hafa indray izany filazanao azy izany. Izany hoe raha azoko izany dia eh, tia ahy izany. Eh, eh, eny ry Saholy a, tena tia anao aho. Vonona hanangana ankohonana vaovao miaraka aminao. Raha hoe sitrakao. Saingy tadidio fa tsy naniry anefa aho fa diniho tsara. Eny e, tsy voatery hoe valianao izao dia izao koa. Tena tsy niteny izy fa nodinihany tsara fotsiny aho marina. Njato a! Eh, ahoana ka? Ndray marina, ny fininy tampoka ary tena fininy mafy mihitsy. Ohatry, ary mitomany ary ve izy izany e? Efa ela no tia anao, saingy tsy tsapanao mihitsy ny fisian'izany fitiavako izany. Tsy manana fotoana hisainana na handinihana intsony aho fa eny avy hatrany ny valiny satria efa hatramin'izay ihany resy lahatra taminao. Saholy? Eny Njato a. Tena misaotra rahavako a. Eh, tena mifankatia tokoa izahay Saholy. Nilamina koa ny fidiram-bola tao an-tokantrano satria samy efa niasa izahay mivady ka samy afaka nanangona hanomanana ny fanambadianay. Natao ireo dingana maro samihafa ka tanteraka soamantsara ihany ny fanirianay hanorin-tokantrano. Eh, tena faly ireo ray aman-dreny e. Faly voary izany ko. Faly koa Saholy vadiko fa Tafita ihany ilay zanaka tantsaha. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Zanaka tantsaha. Tantara nosoratan'i. Ranjahery Mayam. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Fleurida, Daniely, Miara Besson, miaraka amin'i. Rinara, Daniel, Lain Rakotoarisoa, Toky Bienvenu ary Vetson'ny Fanahy. Nandre feo. Mamy Rabesoelina. Nandrindra ny ara-teknika. Ramose Tatanta. Nanatontosa. Miahy Rabeson.